Ya, karakôry antsika jiaby e? Ya, tonga soa eto amin'ny fampiratiana 2.1 satria 2021 tsika izao an, ka raha manana tetikasa ianao an, ka tsy ny fampizarana dia aoka ianao ho modely ho an'ny hafa. Rehefa voahodina ny voankazo sy ny legioma dia na izy lasa chips ohatra, na izy lasa totomoaza, na izy lasa fruits séchés dia vokatra 100% natoraly dia afaka misehatra amin'io daholo isika rehetra satria manankarena Madagasikara voankazo io na legioma io tena manankarena be tsika. Misy ny akondro dia misy ny Misy teknisiana efa efa vonona daholo ny fiompiana fiompiana akoho, kisoa rehetra rehetra hitantsika ao daholo. Dia amin'ny formation fiofanana omen'ny ekipan'ny Terra io misy zavatra tsara be ho zaraina ao. Izany hoe izay mahavaly fanontaniana, ny zezika izay misy zezika misy zezika izay tena hafahafa kely raha ohatra hoe maintimainty, fotsifotsy izao ny hitantsika, maintimainty nefa ny lokon'ny tao amin'ny Terra. Mahagaga kely an! Ho hitantsika eny an, tongava eo amin'ny stand, stand misy an'i Terra 241, 242, ato aoriana kely ato izy an, vao mitodika ato tsika dia mavomavo kely an, mavomavo mihitsy an no misy ny stand an'i Terra ao. Misy an'ilay zezika efa noteneniko teo an, misy an'ny zezika izay ilaintsika rehetra rehetra ao an, misy ny sakafo ho an'ny fiompiana ihany koa ao an, misy ny pesticide, izany hoe ilay fanafody hamotsika an'ireny karazana bibibiby kely ireny an, raha tsika izany an mamboly voasary, Mamboly resaka fruitière ireny dia aza misalasala mihitsy manatona ny stand ny Terra Agricole ato akaiky raha ohatra hoe efa eto manodidina etsy tsika dia tsy lavitra kely fotsiny sisa dia tonga fa ohatra Vanona, vonona, mandray andraikitra ary miaro tontolo iainana. Tontolo iainana. Tontolo iainana. Tontolo iainana. Tontolo iainana. Tontolo iainana.